Salama mbola tsara e, akory kahy akory aby, manasa fanajana ô, tompoko lahy tompoko vavy, anara-baovao, Corona amin'ny Clash Info, antsira sady ankira amin'ny télé sy radio. Isaorana ny any an-danitra any, nanome an'ny tombon'andro androany, arahabaina ny any an-tokantrano, mirary fahasalamana hatrany. Ny voalohan-teny ho lazaina, ho zaraina sy ho ampitaina dia hoe, aza manilika ny manavy, raha narary izy tsy fidiny ho azy. Manjary mitoka-monina ary kivy sy menatra ilay olona mitovy amintsika izy na marary ary mila tohanana ara-moraly. Tsimokaretina mandalo ve no hanimbana fihavanana efa ela be corona tsy mifidy tarehy raha hifanilikilika dia tsy voafehy. Tsy tokony ho menatra izay voa fa miteraka zava-doza hafa koa. Vao vetivety nisy ramatoa teny amin'ny CSB2 Besakoa. Voan'ny gripa ilay madama dia nozahana fahasalamana. Teo le mpitsabo niahiahy. Manahaky corona toy njarahy. Bakeo rozy niantso ny dokotera nanontany symptôme raha zao le madame nagnano marche arrière hisotro dite tselatsela zaho excuse hisotro dite fa iny izy lasa nitsoaka nandeha adinony hatramin'ny carnet njara hi tena mavandy mare milaza fa monina tsongobory nefa be lemboka masosotra rebelako no fiantsoana azy hony fa tsy antsoina anaram-bositra. Aza manao ohatran-dramatoa, ny andrandrana ndray no anefenan-doha. Ataoko fa tsy izy irery angamba ohatr'izany ny Antsinanana, Moramanga. Mpitsabo mba saika anaraha-maso, antsoina zareo dia tsy tratr'antso. Allô, Radoky any ty ry se a! Tsy tratr'antso ny olona antsoinao ka le. Ny mahagaga anie ry vahoaka, ianao ho tsaboina mitsôkatsôka, dia aiza moa izy no ho voafehy? Tsy tratr'antso ny olona antsoinao ka le. Ho an'ny mpitsabo eran'ny faritra, izay tsikaritra fa dia miaritra, mba courage amin'izay koa nareo, amin'ny Taovana nalefa teo. Nalefan'i Dadabe Noel mpanjakana. Mbola tsy ampy kanana fangatahana ny minisiteran'ny fahasalamana noho ny zava-misy eto an-tanàna. Toy izao ny vakin'ny taratasy, an'arivony voa amin'ny Malagasy, ny hopitaly feno, ny afiafy tsy fampiana fitaovana mahafaty, ny any amin'ny faritra be ny voa, na zanaheno ary narary fo. Vahekandrina izy ity nefa tsy zaka efina parsi. Ny lamba maloton'ny firenena no sasan'ny zareo teny an-tsena, ray aman-dreny manao ny savorovoro dia vahoaka zanany voatorotoro. Tsy resaka tokony hifamaliana, raha tahaka anay aloha dia tsy hanakiana. Raha zay no hafahana hiadiana, zaranay ary mba misy famatsiana. Alamino ny adinareo rangaha fa mipitika aty aminay ny ra. Ny zavatra tokony hotsaroana dia savorovoro. Kilatona. Mijery antsika zao tontolo zao. Inona kay ny marary anao? Dos krish krish ity, ty ny respirateur anareo ty. Ny mpamatsy ohatran'ny manao défi, ny toloran-kira nahay nandihy, ka ampio ihany raha mbola tsy ampy, hataonay style ana lavanty. France respirateur ray, respirateur roa ry havana, respiratorana masque chine ray, Japon masque, masina tanindrazana. Ok aloha e, ok aloha e. Miarahaba an'ilay tafiditra ô. Hay agakana agakana combinaison ray roa misimisy attaque zao haiko ro hita. Une menace a été détectée. Virus le. Ho antsika voaroaka azafady. Ho antsika vahoaka mba mitandrema. Efa fantanareo zay ny zava-misy. Hajao izay fepetra efa nomena, ny geste barrière sy ny sisa. Ilay toetr'andro koa mangatsiaka mampihena ny hery fiarovantsika dia meteza tenenina aza maditra raha tiana hahena ny antontan'isa. Ny ankoatr'izay dia izao indray, ny zoma fahatelon'ny jolay, nisy voyageur nandeha fiara avy any Mahajanga ho any Mandritsara. Ry zareo dia tena tonga soa fa ny corona dia mba tonga any koa. Dia samy miparitaka avokoa, hay ny iray amin'ireo kay efa voa. Ny raharaha loza sy mamay, antsoina zareo tsy misy mandray. Matoa nareo mamono finday dia mamono tena dikan'izay. Sady mamono ny hafa ihany ka dia iangaviana hatrany nareo rehetra izay tonga tany hanatona tobim-pahasalamana. Mba mitainoa feo ry mania sao zezika tampoka eo sagnatria fa ny corona efa agnambositra ko de fehezo soa sao votsa. Ny colonel efa nitarogna fa misy voa ny sekoly gendarme. Mitandrema ary sika mianakavy e, samia magnaja fepetra mady. Fivarotana mikatona avokoa zay essentiel mahazo ny voa, vanana akatona varavarana ny fiangonana sy ny fianarana. Zay be disa ro idirana angano, de mitomoera agny andragno, fa lay io ny tsa ho voafehy, taoko de mamonomono gehe. Lesona kely koa ty raiona, melohany anaovako veloma. Confiné moa ireo mpivady de misy bevoka mazava ho azy. Ho an'ny vehivavy bevoka reny, mba mitandrema ihany ki ry neny. Vao mivoaka de manaova arotava mba samy salama ny reny sy ny zaza. Sasao matetika amina savon na gel desinfectant ny tanana de mba misakafoana sakafo ara-pahasalamana. Tohizo hatrany ny fisafoana, inefatra iny ny fahazadinoana. Omany meloa ny drafi-piterahana, miteraha eny amin'ny tobim-pahasalamana. Misaotra tompoko, misaotra antsika mianakavy. Mankasitraka e. Tompoko lahy, tompoko vavy, nanara-baovao. Corona amin'ny Clash Info, Antsira sady ankira amin'ny télé sy radio. Mankasitraka e. Antsira sady ankira amin'ny télé sy radio.